Eo amin'ny tontolon'ny fizahantany kosa indray dia hotontosaina ny 8 hatramin'ny 11 jona ho avy izao ilay hetsika lehibe Salon International du Tourisme na ny ITM izany. Ao anatin'ny fanomanana izany hetsika goavana fampandrosoana ny fizahantany malagasy izay indrindra ny Bureau national misahana ny fizahantany izay mpikarakara ny hetsika, ka tamin'ity androany ity dia tontosa tetsy ny Village Voara Andohatapenaka ny fanaovan-tsonia niaraka tamin'ireo mpiara-miombon'antoka amin'ny fikarakarana ity hetsika ity. Notanterahina teny amin'ny Village Voara eny Andohatapenaka ny fifanaovan-tsonia fahatelo teo amin'ireo mpiara-mpiombon'antoka amin'ny Birao nasionaly misahana ny fizahantany na ny ONTM amin'ny fanatanterahana ilay hetsika Salon International du Tourisme na ITM andiany fahenina izay hotontosaina ny 8 hatramin'ny 11 jona ho avy izao. Nanao sonia niaraka tamin'ny ONTM araka izany ireo orinasa mpanohana voasokajy ho sponsor exceptionnel, ireo mpanohana tsotra, ireo antsoina hoe partenaire média sy ny partenaire média silver. Dia sonia niaraka amin'ireo partenaire rehetra izay nanohana tsara sitrapo ka nanohana fotsiny an'ity événement ity, satria mino an'ity événement ity, mahatoky an'ity événement ity, ary mahafantatra fa ty événement ITM 2017 ity dia anisan'ny événement mba mety hampandroso ny fizahantany eto Madagasikara. Maro dia maro zany ireo partenaire tanisaina izy, tsy ary voaisa intsony, ary mba isaorana manokana mihitsy ny rehetra, fa na ny média zany, na ny banque zany, na ireo rehetra orinasa miankina na tsy miankina amin'ny fizahantany, dia betsaka ny. 9 andro mialohan'ny fanatanterahana ny hetsika dia efa vonona avokoa ny fikarakarana rehetra. Hanamarika ny hetsika araka ny nambaran'Andriamatoa Joël Randriamandranto, tompon'andraikitra voalohany eo anivon'ny ONTM, ny fanentanana amin'ny endriny maro toy ny sehatry ny sakafo, filatroana, ny baptême de plongée, fanentanana ho an'ny sokajin-taona rehetra, ny soirée after work ary ny tombola ITM izay ahazoana tapakila Tanà Paris Tanà. Eo koa anefa ireo valan-dresaka ho fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany amin'ny ankapobeny iarahana amin'ireo matihanina avy amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tapitra teto indray ny fiarahantsika ry mpijery hajaina tamin'ity takariva ity. Isaorana isika teny an-tokantrano naharitra nijery hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ary ny sampana fampahalalam-baovaon'ny fahitalavitra Matv ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompokolahy, veloma tompokovavy. Assurance AVA, Tsinjovy dieny izao no havin'ny fianakavianao. Aro, miaina sy mihary, mandry ivon'ny Narahinao teo ny vaovaon'ny Matv miaraka amin'ny Assurance Aro.